fa araka ny tatitra azo avy eo anivon'ny fiadidinan'ny primature dia tratran'ny lozam-pifamoivoizana ny fiara nitondra ireo agent de sécurité sy ny tompona andraikitry ny arifenitra raha iny azo any tanànany Nosobe Indry noho izany roa tamin'ireo tao anaty fiarakodia no naratra ny ray tamin'izy ireo no tena voamafy ary dia voatery nandefa Angidiby moa ny prime ministre lehibe ny gouvernement Andriamatoa Jean Ravelonarivo mba hitaterana ny naratra iazo ny hôpitalin'Antsohi raha ny fanazavana misimisy kokoa voaray makasika ity tranga ity mo dia homaly tokony ho tamin'ny fitora maraina tany hoany no ny tranga ny loza tany amin'ny lalam-pirenena fahenina ary dia teny avaratra Antsohi moa zany no nisehony izay loza izay fifandonana tamina fiara hafa no ny fialana sakana teny andalana ary niala tamin'ny arabe izay no nahatonga ny loza amin'ny akapobeany rahantsika miandalana eny ihany moa ny fivoarana izay raharaha izay falafo mavao hafa tanteraka kosa indray dia betsaka ny voka-dratsy hoentin'ny doro-tanety raha tsy ilaza afa-tsy ny akon-dratsy hoentiny eo amin'ny sehatra ny tontolo iainana fotsiny ihany maro ny tetika entina isorohana ny tranga mba tsy hiverimberenan'izany. Mora kokoa ny mifehin'ny doro-tanety manomboka zao araka ny fantatra nandritra ny famaranana ny atrikasa izay naritra 2 andro mikasika ny doro-tanety izay niarahana tamin'ny conservation internationale tetsy amin'ny hôtel Carlton Etsy. Vinahitana sy angadina nanana ny fahazonan'ny fitaovana vaovao ho fitiliana afo fantatra amin'ny anarana teknika hoe Firecast. Fitaovana efa nisy teo aloha nanomboka tamin'ny 2008 no nisy natao hoe fanairan'afo na alerte feu nampiasaina teto Madagasikara miarahana tamin'ny Jariala tamin'izany andro zany sy ny ministera dia rehefa nahazo an'izay karazana alerte zay raha somary azavaky fohifohy dia isaky ny misy afo miseho eto amin'ny firenena zany eto Madagasikara ka manodididina ny 50 metatra toradroa eo ny habeany dia voarain'ny satellite zay afo zay dia mandefa alerte ho any amin'ny tompona andraikitra isan'ambaratonga zany automatique ny ilay fitaovana. Amin'izao fotoana zao nisy ny fanatsarana natao amin'ilay fitaovana ka ny eo amin'ilay résolution zany no ny taloha izy 1 km² no résolution hita ary amin'izao fotoana zao 375 mètres fa 375 mètres zany dia fa zany hoe avy folo eny eo zany ary ny afo zany raha vao mihoatra ny 1 mètre² fotsiny dia efa mety ho hita amin'ilay fitaovana vaovao. Angena kokoa ny fandraisana andraikitra sy fiarovana ny faritra amin'rehatra vokatry ny fitaovana Firecast ity ho hatrany ny tompona andraikitra. Le fomba fiasa aloha zany miatomboka avy any amin'le fitaovana zany aloha misy ny afo dia mandeha ny alerte mahazo email ny tompona andraikitra zay souscrit ao anatin'le izy ohatrany hoe ny ao amin'ny ministère ny forêt na ny any amin'ny Madagascar National Parks sy ny sisa fa eo amin'izay zany no samy manana ny andraikina ny tsirairay sy ny fomba fiasany. Raha ohatra raisiko manokana zao ohatra hoe raha raisiko ohatra moa zany hoe ny Madagascar National Park zao ny MNP zareo miandraikitra ny toerana voary eto amintsika ny aire protégé dia izay ao anatin'ny aire protégé no tena mahaliana zareo ka raha misy afo ao anatin'ny aire protégé dia izay zareo mandray décision hoe vonoina ny afo na mandeha mijerena toerana zareo. Raha ny ao amin'ny eaux et forêt na ny ao amin'ny ministère ny eaux et forêt sy ny écologie moa zany dia manana ny fomba ataony zareo koa zareo entina miady amin'ny afo. Araka ny fanampanazavana ny menanay dia ny faritra andrefan'ny Madagasikara iny no mora mirehatra kokoa noho izy maina sy be bozaka amin'ny fiatomboany volana Jolay iny. Ny TVA izany hoe afo nohininana rehatra kosa no tena mpahazo ny faritra tsy nananosy iny rehefa volana Septambra hatramin'ny volana Novambra.